Teratany karanaruno nisy nakankery ny atoandro teo tetsy amin'ny tetezana kely ny ampita ho any soavina tsimondranona. Lehilahy efatra nanao saritava mitondra basy kalaknikov no nanatanteraka ity fakanan-keriny ity hoy ireo nanatitra maso ny zavany tranga. Voatazona amponja vonjy maika avokoa ireo olona miisa valo voaroiroy tamin'ny iraharaha fakanan-keriny Armand Camus teratany karana tao Toamasina. Tany Antsirabe kosa no natratrarana ny adonikotrika ity fakanan-keriny ity raha nitatitry ny mpitandro ny filaminana. Mbola marobe ireo mpifidy tsy nankany karaham-pifidianana eny amin'ny biraom-pokontany sy amin'izao andro vitsy mialohany fifidianana fiodiana faharoa izao. Efa miezaka mitetiny isan'nytokantrano ny tompony andraikitra isaky ny vokontany ankoatra ny fiantsoana ny olona ankany karaham-pifidianana. Efa anatin'ny famerenana farany ireo lesina samihafa ireo sekoly tsy miankina raha ny fandaharam-pianarana rain'izy ireo iroso amin'ny fanadinana famaranana ny tapany voalohany amin'ny taom-pianarana ireo sekoly tsy miankina manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao. Manatitra ny arabako toko lasy toko vavy tonga soindreo anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Lafiny tsy fandriam-pahalemana araka fanoitana tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia karanaroa no nisy nankankery ny atoandro teo tetsy amin'ny tetezanan-kely miampita ho any soavina antsimondrano ny iray filoha tale jeneralina orinasa ary ny iray tale jeneraliny ihany koa. Tamin'ny iray ora tolakandro teo no nitrangany tsy fakanan-kery ny tetsy soavina ity sy raha ny fitantarany ireo nanatry maso dia lehilahy efatra nanao saritava mitondra basy kalaknikov no nanatanteraka ny fakanan-keriny teny an-toerana nanangona ny vaovao teo amin'ity tetezan-kazo kely mialoha ny idirana eto soavina ity no nitrangany ny fakanan-keriny ny tolakandro teo tokony tamin'ny iray ora. Efa nijanona ny andro teo amoron-dalana ny fiaran'ireo mpanao kindinampiny saingy tsisy nahatsikaritra raha tsy efa nitranga ny loza. Fiara kangoho miloko maitso sy fiara express miloko fotsy no nentin'izy ireo. Nandalo ny fiara tsy mataho-dalana V8 voalohany an'ilay filoha tale jeneraly sy ny tale jeneraly ny orinasany tamin'ny iray ora tolakandro. Nanaraka tatoriana kosa ireo mpiambina tao anatin'ny 4x4 hafa. Teo amin'ny dodanina no nianandeha mora ny fiaran'ireo teratany karana ireo ary nitrangany ny fakanan-keriny. Debanay zany nataony zalakidina mpinona voateo. Zay moa zany manaraka anazy. Satria ty eto manko misy an'ilay dodany eto amin'ny alohan'ny tetezany eto dia nisy tômôbily avare dia tsy maintsy ny andro zay dia teo nararotin-dry le roany an'ilay action zany teo. Salahy zany depart andeha ho any dia nijanona tery amin'ny ripoto vato ireny tômôbily any Salahy dia voasisy tatafajanona teto zay dia nivoaka ry le roany kagole daholo. Nanaraka anay vahoriana izy. Efa tsy nitondra tômôbily izy nanaraka anay vahoriana fa tonga dia nivoaka tao anatin'ilay tômôbily satria ny tômôbily ny najanona sisany. Dia efa niandry anay avy any fotsiny zay zany mety efa tazany avy any dia niandry anay avy any fotsiny izy ireny fa tsy maintsy hijanona eo amin'ny dodany io dia tena rarotiny. Nanao saritava izy ireo ary nitondra abasy kalaknikov. Ny sasany nanantona ny fiara V8 4x4 nitondra ireo mpandraharaha. Raha namonjy ilay fiara nitondra ireo mpiambina kosa ny ambiny. Nasain'ireo mpakan-keriny niondrika ireo mpiambina rehefa nambanany sy nitarin'izy ireo tamin'ny basy tsy navelany nijery ny zavanitranga. Notifirin'izy ireo tamin'ny basy kosa ny kodiarana sy motera n'ilay 4x4 tao aoriana nisy ireo mpiambina. Ay, taroany Salahy tamin'ny vodina kalaky daholo zay tao aoriana. Andro kagole teo amin'ny tsy haiko na efatra teo fa zay zany tsy nasainy Salahy tsy nijery ny tavany tsony zany zay fa izy efa kalaky daholo dia zay tsy nanohatra mihitsy. Dia nasainy ny ondrika izay dia nitifiriny dia efa tifiriny le mponi an'ilay tômôbila nandehanany satria zany mieritseritra hoe anaraka anazy zay. Dia nitifiry le tômôbila nandehana dia le V8 ny tebanay zany nandehanany Salahy any dia ny tômôbila ny Salahy natsanony itsy aloha itsy zany pobasy be tena pobasy be ko ny entin'ny Salahy kalako zay naika nohatra ihany zany fa vao nahitan'le kalako zay dia tsisy atao tsisy zavatra atao hoe tebanay ihany ny entiny ihany dia le DC vaovao zay anakoroa PDC-ndray dia DC-ndray zay vao Tanjombato dia ndeha ody efa akaiky ny tanàna mihitsy zany zay zao. Dia tonga dia teo nalainy Salahy. Lasa talatany amalao antsy ana nivoaka be valalana ny andorany fotsiny aizy. Ny fiara nisy ireo mpandraharaha ihany no noentin'ireo jiolahy nitondra azy ireo nandositra. Navelan'ireo jiolahy teo an-toerana kosa ny fiara izay nitondra azy ireo.
Voatazana vonjimaika avokoa ny amponja ireo olona misy avalo varoroy tamin'ny rarakidina mpina ny armanka misy teratany karana tao Tomasina tsy misy resaka politika na ambadika politika ny fisamborana sy ny fampidirana mponja vonjimaika ny aja izay nosamborona tany Antsirabe fa noho izy anisan'ny voapanga ho adidonikotrika ilay fakanan-keriny hoy ny lehibe ny fampanoavana amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Tomasina mampitandrina ireo olona mety anao fanelanelanana amin'ireo olona voakasika amin'ny fakanan-keriny io ny eo anivon'ny fitsarana ao Tomasina fanadiadiana iarantsika amin'ny TV Plus ao Tomasina. Omaly Zimano niakatra fampanoavana teto Tomasina ireo olona misy avalo voroita amin'ny rarafakanan-keriny any Armanina Kamisy tamin'ny volana novambra lasa teo. Voatazana mponja vonjimaika avokoa ireo olona valo ireo ka vehivavy ny roa tamin'izy ireo. Tsy misy resaka ambadika politika ny fisamborana sy fampidirana amponja vonjimaika any aja izay nisamborona tany Antsirabe hoy ny lehibe ny fampanoavana avy amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Tomasina. Manantena aja reny adina no atidiona kidiny kotrika ny fakanan-keriny any Armanina Kamisy ifampiresana resaka politika na dia kely tsy misy koa zany filazana hoe misy jeneraly tsy manaty aja zany o zandarmeria io no anisany lazaina fa hevitrereky fa ny saonjara. Anisany nampalahelo ny atompoandraikitra sy ny mpitandro ny filaminana ny tsifisiany ny afisaorana ataon'ny fianakaviana ilay teratany karana hoy izy ireo. Ny fakanan-keriny any Armanina Kamisy farany teo iny anefa no tsy nisy vola azony ireo mpakan-keriny na dia tsy nisy aza ny fiaraha-miasa sy fanampiana avy amin'ireo fianakaviana fa herim-po avy amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny lehibe ny fampanoavana ary ireo mpiara-miasa aminy raha ny fanazavana. Tsy maintsy fongorona ny tambazotra n'ireo mpanao fakanan-keriny satria mbola misy amin'ireo olona mbola mandehandeha amin'izao raha ny fanambiny lehibe ny fampanoavana. Mampitandra ireo olona mety anao falelalanana amin'ireo olona voakasika ny fakanan-keriny io ihany koa ny lehibe ny fampanoavana. Maza dia malaza moa io atao hoe FSK Force Speciale Kidnapping. Ireo olona roa zany zay mandeha manao kidnapping erinty Madagasikara manao fanamby zay efa fitsarana sy ny ao amin'ny mpitandro ny filaminana fa ataonay zany ny fomba atratrarana ireo olona zay vahoro sy ahina nanao an'ity zavatra ty dia mampitandrina koa zalahe ho anao zay olona ny eritreritra hitsaratsaraka na anao intervention ny amin'ny famoarana aneo olona zay mitrery nefa manana charge toy zalahy lazalazazasana mavesatra dia mavesatra mikasika an'ity zalahy tsy ho amenanae ary andehananay amin'ny ambaratonga mahefana rehetrarehetra zay mitsaratsaraka manao intervention na manao tous les moyens avanany défi zay nasiny atiny fitsarana sy lombandarmeo zay. Nanatanteraka valandresaka tamin'ny mpanao gazety teto Tomasina ny mpitandro ny filaminana sy ny lehibe ny fampanoavana eto Tomasina mikasika ny rafakanan-keriny omaly. Eo amin'ny tontolon'ny fifidianana kosa indray dia mbola marobe ireo mpifidy tsy naka ny karam-pifidianana eny amin'ny boropokotany amin'izao andro vitsy mialoha ny fifidianana fiodinana faharoa izao efa miezaka amin'ny tety ny isa-tokantrano ny tomponandraikitra isaky ny fokontany sy akoatra ny fiantsonany olona aka ny karam-pifidianana ho an'ny fokontany nankasina mahatratratrany amin'ny 800 ireo karam-pifidianana tsy mbola nisy naka hatramin'izao fanadiadiana rahantsika amin'ny misaina lamindrainy Sirijara Valinirina. Nanomboka omaly no efa nizara ary niantso ny olona aka ny karaha-pifidianana ny fokontany ao ankasina fa ny fanazavany tomponandraikitry ny fokontany mbola mahatratra hatramin'ny 800 ireo karaha-pifidianana tsy nisy nanka hatramin'ny androany. Misy amin'izy ireo no efa nifindrambonina, ao koa no efa nodimandry, fa misy kosa nefa no mbola mponina iny antoerana. Mahatonga an'ireo mbola tafajanona zany tsy fahitana an'le olona mihitsy satria jerevana any amin'le adresy ry misy ny ao anatin'le karatra zany le olona dia tsy ao anatin'ny tsy tsotratra ao an-trano
misy efa lasa nifindramonina araky ny fanteneniko dia izay moa zany miezaka ihany manentana an'ilay olona mba hakany andreo karatra reo dia misy moa zany tonga ihany izy maka anazy io fa misy tonga ihany misy tonga tsikelikely ihany zareo maka anazy mampitaraina ireo tompon'andraikitry ny ivon'ny fokontany ny tsy natafidirany ankamaroanimponina eny amin'izy ireo ho an'ny fokontany ankasina manokana 100+ ireo olona fanampiny nampidirin'izy ireo tamin'ny lisitra nalefa tany amin'ny seni 100+ tamin'ireo 100+ ihany nefa notafiditra misy olona voasoratra ao anatin'ny lisitam-pifidianana fa tsy nahazo karatra dia misy indray a le tena tsy voasoratra mihitsy dia ireo lay olona tsy voasoratra ireo ny tena lasa miteraka olana zany hoe anay tompona andraikitra tao amin'ny fokontany dia lasa misy disadisa eo amin'ny fiaramonina ohatrany hoe zay ny tsy nanoratra an'ilay anaran'zareo teo anatin'le lista nefany a ny te amin'ny fokontany zany a misy kahie nefany zareo avy any amin'ny sedy tokony averina indray le ohatran'le fanao taloha ireny hoe reto ny maty reto ny voanitra reto ny findramonina reto ny ohatran'izao dia ain boko dia entina iny bokina iny a dia entina any amin'izay toerana tokony hoe anaovana anazy dia eo miaraka manina zay mijery eo dia voaramaso tsara le olona anay zany hoe e mbola misy tsy tafiditra io ohatra na hoe ao tsara tafiditra daholo zany nanolotra sosikevitra ny amin'ny tokony anatrehany tompony andraikitry ny fokontany ny firaketana antsoratra ny lisim-pifidianana eny amin'ny seni izy ireo mba hisoroana ny fahadisoana tsy mihatoatra ny fifidianana fiodiana faharoany kandida fa 350 raha ny fanazavany androanitra ny tokony ho izy tsy tokony hisintso ny fiodinana faharoa fa noho ny fisia ny fanodonana ny vatin'ny kandida fa 350 sy ny fanaovana ny vatiny ho vatomaty dia tsy maintsy nisy izay fiodinana faharoa izay hoy andry rajoely ny hanampy amin'ny fampiroboroboana ny vokatra jorofo fampitombo isa ireo mpitandro ny filaminana ka ampiofana ireo tanora natevindarana azy ireo ny kandida andry rajoelina hoy izy tao ny kommuny matanga distrika ny farafanganandroany maraina ahenatra any amin'ny 50 kosa ny tsifandriam-pahalemana hoy izy tao amin'ny kommuna tsara rafa distrika ny farafangana arantsika avy hatrany votoatin'izay isika rehetra miaraka amin'ny andrajoelina kandida numéro 13 ny kommuna matanga ao amin'ny distrika ny vangaindrany io indray no nitsidia ny kandida laharana fa 350 andrajoelina androany ny fitiavana no manosika ahy hoy andry rajoelina fitiavana mivaly fitiavana ny vidy azy matanga ary tonga ny saotra azy ireo ny kandida laharana fa 350 tsonga nytsidika fotsiny fa hitondra fanovana sy fampandrosoana aty mamokatra jirofo betsaka be a zao no ataotsika za dia anampin'ny mpamboly mba ampitombony vokatra fa indrindraindrindra ny zavatra petratsika dia hoe ny zavatra rehetrarehetra tao a dia tokony eto madagasikara no volena sy amboarina avokoa ka noho izany dia ametraka usine de transformation tsika atya matanga hoany mboaka matanga tokoa tsy nitsahatra ny totongana koa ny fandriam-pahalemana taoriny ny fanjakana tetezamita izay navita ny vidy angidimby 3 anenjika dahalo ampitomboina arak'izany ny mpitandro ny filaminana manerana nosy sy ny faritra atsinanana hoy ny kandida laharana fa 350 rehefa tafaverina eo amin'ny fitondrana ary tsy maintsy miverintsika satria tsika tsy maintsy mandesy volana fotsiny a dia ampitomboana nisan'ny gendary nisan'ny polisy ka zao anisan'ny akana nanaovana recrutement ny tanora eto matanga ben ny tanàna solombavamahoaka loholona premier ministra teo aloha Jean Ravelonarivo samy tonga nanoana azy tao amin'ny kommuna tsara farafarafangana iandry rajoely arak'izany no mitondra any tokana nandalo tao antoerana ary ny kommuna mahafasa kosa no namarana ny diany tao farafangana nampitandrina ireo mikasa ny anodina indray ny vatony kandida laharana fa 350 iandry rajoelina ranorarina efa tsy tokony isy fidinana faharozany tsony fa efa nandresitsika fa zao betsaka ny nanoto
Nalolotra omby tao amin'ny kominina Tsararafa sy Mahafasa Faravangana ny kandida Andra Joela mivady androany. Isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joela, kandida numéro 13. Afalina no nandraisan'ny vokany Moramanga ny lolona Virginie Razafimandroso amin'ny fanoanany ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo Andra Joela sy ny fikambanana miaraka aminy. Vonany ampandany ny kandida Andra Joela ny Moramanga hoe ny lolona avy any an-toerana tsy tokony ho adinoina ny tantara hoiatran'ny lolona ary efa miaraka tamin'ny kandida Andra Joela ihany koa izy ireo tamin'ny taona telo ambin'ny folo angozo arivo. Fandresena no tanjona amin'izao fahatongavan'ny lolona Virginie Razafimandroso sy ireo ben'ny tanàna miaraka aminy anoany kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andra Joela izao. Afaliana no nandraisana azy ireo tao Moramanga amin'izao fanoanany kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andra Joela izao. Atsika vahoakan'ny Moramanga falina izay tenako fa manomboka izao a dia anao deklarasion miaraka amireo ekipako a sy ireo fitiavanam-behivavy izay miaraka amiko a sy ireo ben'ny tanàna miaraka amiko dia ny safidy zahay a ny anoana ny Andra Joela. Noho izany tsy tokony ho adinontsika amin'ny tantara tamin'ny 2013 a dia tsy nahazo milatsaka ny filoham-pirenena rehetrareo a dia tamin'izany fotoana izany a no nanolorany Andra Joela any Herratraonarimampianina. Tsy lazika ve izany raha ohatra ka miaraka Andra Joela? Tsy maintsy anao ny fomba rehetra ampandaniana ny kandida Andra Joela ho filoham-pirenena ny vahoakany Moramanga hoy ny mpandrindra ny antoko mapara ao Moramanga. Fa mifandresena no tadiavina noho izany faly miarabanao ramatoa senatera tonga soa miaraka aminay mpanohana ny kandida numéro 13 dia tsisy izany fa andriamatoa Andra Joela rabaina tompoko lahy tonga soa tompoko vavy. Nahazo raika amin'ny 50 isanjato ny kandida Andra Joela tamin'ny fiodinana voalohany tao an-toerana ary tsy maintsy andresy an-trany ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo amin'n'ity fiodinana faharoa ity hoy ny mponina ao an-toerana. Ivadika lafo vaovao hafa aloha isika transformatera misa roa ny jirama etsy ambodivony no nilatsahany varisatra ny alahady sy ny alatsinainy lasa teo raha ny fanambarana tonto anivon'ny jirama ireo no mahatonga ny fahatapahanjiro maharitra amin'izao raha ny fanazavana nomeny teo anivon'ny serany jirama hatrany sy efa eo ampanamboarana ny teknisiana nanomboka ny alahady lasa teo fanampanazavana. Mampimenomenona ny mponina Antananarivo sy ny manodidina amin'izao ny fahatapahan'ny jiro matetika sy lava ireny tato anatin'ny andro vitsy. Maharitra ora maro ny fahatapahana indrindra ho an'ny faritra Ivato sy ny manodidina. Raha nambaran'ny jirama dia nilatsahan'ny varatra ny transformatera miisa roa eny ambodivony ny alahady sy alatsinainy lasa teo ary izay no mahatonga ny fahatapahan'ny jiro misy amin'izao. Ireto transport eto a no mamatsy ny tanànanao ray manontolo manana puissance 25 megavea izy io ilazana amintsika hoe tena ngeza be ny herinaratra hoentin'ity transformatera ity. Raha ny tokony ho izy raha hoe simba ty anankiray ty a dia mba manavitra lay anankiray ny zava-misy nefany a ny fandimbindimby vo tao a lay transformatera anankiroa. Fa misy fahatapahana ihany koa ny any amin'ny tanàna sud raha iresantsika hoe iny tanjombatsy andoharany fotsy sy avolovany dia makany rehetra iny indray a dia satria tsy afaka namatsy intsony ny nord ny tatombotovona dia ny transferenay nakany amin'ny atsimo na avany amin'ny atsimo a ny mamatsy ny any ny any amin'ny nord izany dia rehefa manomboka mody isika ny tokantrano a dia manomboka mampiasa fitaovana mila herinaratra dia lasa mitombo izany lay filana dia manomboka
saturer les réseaux, dia déclencha oasis, dia déclencha oasis, dia là ça indique directement manoa les interventions, ma mère n'a les tirs indray, dia infton indre nefanya un pin miampni embouteillage, dia misia omniatunjua adin telo vota faferna indray les tirs. Efa eo ampanamboarana ny teknisiana nanomboka ny alahady lasa teo ranonambarany jirama hatrany. Efa tsy miara-miasa amin'ny fikambanana velote akintsony ny fikambanana zanadrika toliary noho ity fikambanana ity miara-miasa amin'ny orinasa toliara sensa na base ressource mikasany aka ny plage de la batterie andabouy misy misandoka mitondra tenitra amin'ny anarany fikambanana zanadrika milaza famanaika ary miara-miasa amin'ny orinasa mpitrandraka fasy mainty hoy ireo tena mpikambana ao anatin'ity fikambanana ity nanambara ihany koa ny zanadrika fa tsy mendrika hahitana azo manga ireo olobe izay mikasany hivarotra ny plage andabouy amin'ny orinasa mpitrandraka fasy mainty ity fanadiadiana rahantsika amin'ny vaomandrosoa leve plus tuléara mitady lalana hatrany ny orinasa base ressource mpitrandraka fasy mainty hiditra eny amin'ny place de la batterie andabouy amin'ny fomba rehetra manohitra hatramin'ny ain'izy ireo anefa ny fikambanana zanadriaky izay efa tsy miverina intsony amin'ny teniny nomeny tsy hiara hiasa intsony amin'ny fikambanana velonte haky ny zanadriaky manomboka izao raha ny fanambarana tsy hiankato avy aintsony ny hiara hiasa amin'ny velonte haky satria mikambana amin'ny tuléra base sy tuléra sonde ireo olo ireo zahay tsy mamela anio andabouy io ho azo tuléra sonde ho azo tuléra base na amin'ny lala ino mbanjeo na amin'ny lala ino mbanjeo fa antetsantera aeto fa ireo velonte haky de tsy miara miasa amin'ny intsony zahay handany taranaka ankehitriny ireo hazomanga miara-miasa amin'ny orinasa mpitsanjaka fasy mainty fa tsy hazomanga mitsinjo ny ho avy ny taranaka ho hiatrany ny fikambanana hamono anay ireo hazomanga ireo fa tsy hamelo anay mamono anaky mamaro mamono taranaky kanefa zahay mba nisy ho avy nisoa nataonay ary rozy zao koa ny mboteo nisy olotoerany rozy amin'ny hazomanga satria nisy hazomanga voalohandrozy koa nisy oloteo ka tsy nisy namily tanyjaza zao ka eto reto hazomanga nitondra vaovao amin'ny 2018 reto manateraka handresy lasa ny zanadriaky fa hamily tanyndraza hamily andabouy tsy henkena io ary tsy henkena io na ino hitsangana ino ipoky tsy henkena io fitaka ho any rehetra ny asa tana maro omeny orinasa base ressource noho ity asety mitaky fanaovan'ny sonia sy karapanondro vao mahazo vola ho hiatrany ny zanadriaky faharoa hoe avy koa ro zananiky zao mitetesa fokotany nahay azany fokotany amin'ty moany ireo nanjoaka anjozy io amy eto ro zananiky zao hilatikaratsy n'olo eto mijaly zany zahay toana vredira mijaly io fijalia ay io arotindrozy iaby rozy bafare aitokarasinareo rafanao paimantsika iny am'izay avadiko hoe ary atao ty famanaiky mitaholo to tsikiraikiraiky rozy anao iasa base tiliara ao zahay tsy manaiky base tiliara na zahay abesako avao fa abesako tsy misy vezo vezo potaky iaby ao ko zao koa jeremain zalaka tsy anahy manao vezo ao mandinana reo amboany otoko ao ao ro vezo zay ty abesako ao no antsaraha eny lalam-pamiana ny fametrahana sy ny fampandehanana ny fitsarana misanany ady amin'ny kolokolo sy ny fandikan-dalàna samihafa mifandraika amin'izany hoy ny talia jeneraly bianco efa metitra amin'ny dingana faharoa amin'ny fampiarana ny politika nasionaly ny ady amin'ny kolokolo mantsy i madagasikara amin'izao fotoana izao miantso ny fandraisana andraikitry ny tsirairay ifanometanana amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ny talia jeneraly bianco amin'izao fanamarinana ny andro iraisam-pirenena amin'ny ady amin'ny kolokolo izao mingadona indray ity ny 6 desambra ankalazan'ny firenena rehetra zay nanao sonia ny fifanarahan'ny firenena mikambana etena amin'ny kolokoly antsoina hoe fifanarahan'ny merida ny andro iraisam-pirenena etena amin'ny kolokoly isongadina manokana ho antsika eto madagasikara ny fahankalazana amin'ity taona ity satria dia eo anelanela ny fihodinana voalohany sy faharoa ny fifidianana izay ho filoham-pirenena ho amin'ny 5 taona manaraka izany fifidianana izay kion-dalana eo amin'ny ho avyny firenena ka hiandrandrany tsirairay firenena mandala ny fahamarinana sy fahitsiana hiandrandrany malagasy rehetra ihany koa fanjakana tsara tatana sy tandalàna hitondra any amin'ny fampandrosoana mirindra sy maharitra ary lovainjafy ny raha ntsika mahita fa tao anatin'ny 3 taonany sesy izay dia tsy nitsahanidina ny tapahatsapana ny kolokoly teto amin'ny firenentsika
ary zany dia nisy fiatraikany lalina teo amin'ny fiainana ara-tsosialy sy ara-toekanera ary ara-politika ny firenena. Fa na izany aza dia mbola misy ny fanantenana raha tapa-kevitra ny tsirairay fa andray ny andraikitra eo amin'ny sehatra rehetra misy azy ireo mba hiady amin'ny kolokoly. Eo amin'ny dingana faharoa amin'ny fampiarana ny paikadim-pirenena dina amin'ny kolokolo tsika amin'ity taona ity, dingana izay hifarana amin'ny taona 2020. Voafaritra ao anatin'izany dingana faharoa izany ny hametrahana sy hampandehanana ireo rafitra rehetra izay nofaritana nandritry ny dingana voalohany ka nandaniana ireo lalàna fototra. Izanyizany rafitra izany ny fitsarana manokana misahana ny fandikan-dalàna kolokoly sy ireo fandikan-dalàna ara-toekarena sy ara-bola na ny pôlina anti-corruption izay antoka iray amin'ny ady amin'ny tsy maty manota. Mila fahavonoana ara-politika avy amin'ny mpitondra sy ny tompony andraikitra ary ny olom-pirenena tsirairay andatanteraka ny kolokoly nefa ny fahombiazan'ny paikady izay napetraka. Entany marintsika rehetra hiara-hiady amin'ny kolokoly satria tsy isy fampandrosoana vanona eto amin'ny firenena raha mbola manjaka ny kolokoly. Ny fandraisana andraikitry ny rehetra amin'ny ady amin'ny kolokoly no antoky ny fampandrosoana mirindra sy maharitra ary lovain-jafy. Amin'izay tontolo ny kolokolo hiady amin'ny kolokolo izay hatrany sy larana 2020 maneran-tany no misy an'i Madagasikara amin'ireo firenena mbola anjakan'ny kolokolo ho tafiditra anatin'ny lisitra grise kosa ny firenena malagasy raha toa ka tsy ho lany eny anivon'ny antenimieram-pirenena ny lalàna mahakasika ny fanagazana ireo fananana azo tsy ara-dalàna sy ny lalàna mikasika ny ady amin'ny fampiroroana sy ny famitsiam-bola. Fanadihadiana rahantsika amin'ny TV Plus Antsirabe. Tao anatin'ny telo taona izao no nitotonga nanteraka i Madagasikara teo amin'ny sehatry ny kolokoly. Mbola ahitana izany avokoa ny sehatra rehetra ary larana 2020 ny firenena malagasy amin'izao. Efa tamin'ny volana septambra 2020 no efa nametrahana ny paikadim-pirenena iadiana amin'ny kolokoly ka nametrahana ireo lalàna fototra amin'ny ady atao. Tokony ho laniana eny anivon'ny antenimieram-pirenena kosa ny lalàna mahakasika ny fanagejana ireo fananana tsy ara-dalàna sy ny lalàna momba ny ady amin'ny fampiroroana sy ny famitsiam-bola. Efa tamin'ny taona 2020 ireo no efa natolotra ho laniana saingy mbola miandry hatramin'izao raha ny fanazavana. Ampiditra ny Madagasikara anaty lisitra grise nefa ny tsy fananana ireo lalàna voalaza ireo. Fampatsehivana hoe zava-dehibe ho an'ny firenena ny fahalanian'ireo lalàna ireo a satria loza mananontanina. Ina mbola hoe loza mananontanina raha hoe tsy lany amin'ity zany dia tafiditrintsika ao anatin'ilay atao hoe liste grise. Ka izay le hoe liste grise zay zany dia ny fandrarana rehetra eto Madagasikara ao anatin'izany ny resaka circulation ny vola, ny fandraisana amin'ny banky, indrindra ny banky mondial na ny banky primaire ihany koa dia nahirana ny Madagasikara zay zavatra izany hoe tafiditra anatina liste grise zany. Ary ino moa ilay tenenina hoe miditra amin'ny liste grise mora fa ilay mivoaka ny tena sarotra fa tena nahirana antsika tanteraka mihitsiny a raha ohatra ka tsy lany amin'ity session parlementaire ity. Fanentanana ny mponina mahakasika ny ady amin'ny kolokoly tamin'ny alalan'ny diabe nanerana ny tanàna an'Antsirabe no endrika nanamariana ny andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny kolokoly teto Antsirabe androany. Miezaka manatsaratra ny tolotra omeny ho an'ny mpanjifa ny otivy tanàna indrindra fahareo izay any amin'ny faritra ambanivohitra Antony sy ny fiaramiasa teo amin'ny otivy tanàna sy ny orinasa mpamokatra angova azo avaozina izay atolotra ho an'ny ireo mpanjifa rehetra amin'ny vidy mirary. Fetrandre mananjara. Saika any amin'ny faritra ambanivohitra ny 800 ny braniotiva ka tanjona izy ireo amin'izany ny famaliana ny filany rehetra an'ireo mpona indrindra fa eo amin'ny sehatry ny herinaratra amin'ny fahazoana mahazo angovo azo avaozina raha ny fanazavana. Otivy tanàna saramariana fa ny akamaroany raha tsy laza zany hoe ny 800 ireo birao any otivy tanàna dia any amin'ny sehatra ambanivohitra ny asa ka raha ny fivelarana otivy tanàna zany dia azo antoka hoe afaka mamaly tsara an'ireo filana ny tontolo ambanivohitra dia arak'le nyresantsika teo a dia hoe no amoraina ny fahazahoan'izy ireo a amin'itony fitaovana izay manaraka ny kalitao iraisam-pirenena itony. Eo moa no hoe ny tontolo ambanivohitra tsy manana fahafahana isam-bolana dia natao mifanaraka amin'izay fahafahany mamerina na isa telo volana io na isaky ny enim-bolana.
Antony Sini fiaramasa tamin'ny tiftana sy ny orinasa iray mpamokatra angovo azo avaozina. Araka lazaiko anareo teo, hitahitan'ny olona ny anana jiro sy angovo ao an-tranony. Mandeha io tsena io fa amin'izao rasotoana izao maro ireo olona izay mamatsy ihany koa ka mandeha azo zany mandeha izy fa misy condition zavatra zany mbola mahasarotra. Arak'ilay fiaramiasa zao dia ny mampidina anazy efa anisan'ny mampidina anazy ihany zahay amin'izao satria afaka alohana tsikelikely ihany zavatra vidina. Ka noho izany zany ny mampidina azy aloha mety tsy hoe hidina be hoe aiza mataiza fa ny zavatra azo lazaina zany dia izao fiaramiasa izao dia anisan'ny zavatra manosika ny olona hiditra ao anatin'ny sehatra angovo azo. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanomboan'ny tetikasa iarahan'ny otivitana sy ny orinasa mpamokatra angovo azo avaozina. Indray mijery kosa eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana efa anatin'ny famerenana farany ireo lesona samihafa amin'izao fotoana izao ireo sekoly tsy miankina iroso amin'ny fanadinana ho amin'ny famaranana ny tapany voalohany amin'ity taom-pianarana ity ireo sekoly tsy miankina amin'ny herinandro avy izao samy hanomboka ny 20 desambra ary farana ny 9 janoary kosa ny fialan-tsasatra na ho an'ny sekoly miankina na ho an'ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana amin'izao tapany voalohany amin'ny taom-pianarana izao fanajadiana eo amin'ny sarin'ny Omega Nefitsana. Na dia efa nanomboka iray volana mialoaza ny taom-pianana 8/17/2020 ho an'ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana mihoatra ireo sekoly miankina amin'ny fanjakana dia samy amaran'ny tapany voalohany amin'ny fandaram-pianana avokoa izy ireo ny 20 desambra 2020. Ho an'ireo sekoly tsy miankina mantsy izay niompana betsaka tamin'ny famerenana ny iray volana voalohany nanomboany taom-pianarana. Atreto kosa vidaram-potoana ny fandaram-pianarana tapany voalohany iroso amin'ny fanadinan'ireo sekoly amin'ny herinandro avy izao. Amin'ny ankapobeny alohany manaraka tsara ny programmation moa izany ny filazana azy ataon'ny ministera ny fianarana dia manaraka ny programma ny 3 volana voalohany izany efa vita efa manao famerenana izao mpianatra amin'ity volana desambra ity satria fotoana fohy kely sisa ny anarana dia anomboka ny examen amin'ny 40 volana efa vita izany izao ny programma premier trimestre efa révision daholo ny klasy rehetra. Ny herinandro ny 7/10 desambra kosa ny ankamaroany sekoly mpanjakana vaeroso amin'ny fanadinana ho famaranana ny tapany voalohany amin'ny taom-pianarana. Araka ny tetiandro navoaka ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia hizara-dimy ny taom-pianana 8/10/2020 ny 5/10 novambra hatramin'ny 20 desambra ny tapany voalohany ny 7 janoary 5/10/2020 hatramin'ny 7/20 febroary 5/10/2020 ny tapany faharoa izay arahan'ny fiatoana amin'ny alalan'ny andro ny sekoly. Ny 4 martsa kosa no anomboka ny tapany fahatelo ka hitsahatra izany mandritra ny fialan-tsasatry ny paka ny 20 aprily hatramin'ny 8/10 aprily. Ny alatsinainy 5/10 aprily kosa no anomboka ny tapany fahaefatra izay hitsahatra ny 8/10 jona. Anomboka ny 1 jolay kosa ny tapany fahadimy farany raha tokany 3 aogositra 5/10 arivo no mifarina tanteraka ny taom-pianarana 8/10 arivo 5/10 arivo. Amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia hiatrika ny lalao eo amin'ny taranja baolina lavalava rampitso eny amin'ny kianja ben'ny Mahamasina ireo ekipa 6 sangany avy eto Analamanga sy ireo ekipa 2 vao niakatra ao anatin'ny fifaninanana Champions League. Tafiditra ao anatin'ny fanohanana ireo filaovana izay ity lalao ho tanterana rampitso ity sy hoy ny filohan'ny ligna Analamanga isy ny fampitaovana sy ny fizarana vola ho an'ireo ekipa mandray anjara amin'n'ity fifaninanana Mikerandremolaza Rizara Valerina. Ahita lalao goavana lehibe indray rampitso ireo mpakafy ny taranjabolina lavalava eny amin'ny kianja ben'ny Mahamasina. Ekipa valy no andray anjara amin'ity fifaninanana ho an'ny ligna Analamanga ity izay hanomboka avy hatrany amin'ny manasadalana ka ao amin'ny vondrona A ny 15 famili eo amin'ny FTA Anjanahary, ny FTA T Anosy B eo amin'ny Matadorea Anosy Patrana, ao amin'ny vondrona B kosa ny Tam Manosy B eo amin'ny Uskar ary ny Cheminot kosa eo amin'ny TFMA Ankasina.
Ekipa samba nivo tafakatra ho anatin'ny fifananan'ny Champions League hiatrika ny fifananana ho an'ny Rampitso, ny ekipan'ny FTAT Anosy Be sy ny ekipan'ny FTA Anjanahary. Le lalao ho tanterahana Rampitso fa 17 Desambra 2024 ao Mahamasina dia fiaraha-miasa ny Ligue Analamanga mpanohana ihany zany. Madagasikara tafara izay manohana ny Analamanga Rico an'izay ekipa tafavoaka mandresy zany any amin'ny lalao famaranana, ekipa roa mandresy any amin'ny lalao famaranana, mahazo telo tapitrisa ariary avy ireo ekipa roa ireo a, dia roa tapitrisa ariary avy an'ireo ekipa resy zany. Ny antony a anaovan'ny Ligue Analamanga izao zany a dia hoe raha izay Ligue Analamanga manokana tsy ahavita, anao a fampitaovana fizarana lela vola entina nampiana filevana tahaka an'izao, fa anay any dia mala misokatra izay ao anatin'izay olona malala tanana vonina kosa noho nany tontolo ny rugby dia akasitrany efa tanteraka ny fihetsika tahaka izao zany. Mitoetra ny fifaninana ho an'ny Ligue Analamanga eo amin'ny taranja baolina lavalava ho hatrany ny filohany. Atao laharam-pamehanana ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka raha nambarany teo anivo ny ofisy firenena misanany sakafo na ny ONN ny Madagasikara amin'izao no manana tany tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka ambony indrindra eto Afrika 70% hoy hatrany ny eo anivo ny ONN izy araka izany ny fanavaozana ny politika ahafahana manatratra ny fampienana izay fanjarin-tsakafo mitarazoka eto Madagasikara izay Omegarina Fitsanina. Ny fandokantrano tamin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika sy antony ny hetsika rehetra natao teto Madagasikara hatramin'izay raha nitatitry ny ONN. Ny fiakarana hitany tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika izay efa nampatahotra teto an-toerany no antony nahatonga ny ONN nanao antso amin'ny siny fiaramiasa amin'ny sehatra samihafa iadiana amin'izany. Efa miova nefa ny zava-misy amin'izao fotoana izao raha nitatitry ny ONN hatrany. Mahazavana mantsy ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka amin'ny faritra misa 550 eto Madagasikara, antony ametrahany ho laharam-pahamehana ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka. Fanavaozana dia hoe miova araka ilay tenena teo ny tanjona hifantoka bebiby kokoa amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka isika, ka ao anatin'izay zany mila fanavaozana mipaikady rehetrarehetra satria tany aloha tany tsika raha mifolo taona dimambe folo taona tany dia resaka tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika ny tena ny fantohana satria mbola marobe ireo zaza tratra ny tsy fanjakafo mahery vaika sy ataontsika hoe amin'ny atonina. Fa amin'izao zany a hita hoe mba hahafahana mampandroso ny firenena zany a dia mila olona zay la ataontsika hoe miantoka amin'ny fampandrosoana ny fanjarin-tsakafo satria raha tonga eo amin'ny faharoa taona ny zaza ka tratrany tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka dia tsy anisany ho fampandrosoana ny firenena. Tsy maintsy nahintsy hifanaraka amin'ny filana amin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka araka izany ny politika nasionaly ho an'ny sakafo mandray anjara amin'ny fanitsiana ny fankatoavana izany ireo mpiara-mombinantoka ny mpamatsy vola ary ireo mpisehatra samihafa amin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo eto Madagasikara izay no tanterahana androany. 57% ireo vehivavy tany atsimo no niaina ny fanafihan-dalo ary nitatitry ny UNFPA ireo vehivavy no tena misedra ny tebitebo sy ny aiay vokatra izay fanafihan-dalo any an-tanàna ka mahatonga azy ireo mitsoponenana mihitsy mandritra ny volana maro. Nanao fanadiadiana manokana momba ny herisetra izay miatra amin'ny vehivavy ny UNFPA ary namoaka ny tatitra izany tamin'ny tsirinandro ity nanatrika izany ko Sibelara Andriamazava sy Fetra Andriamananjara. Tsy mitsahamitombo ny isan'ireo fanafihana dahalo any amin'ny faritra atsimo amin'izao fotoana izao. Lasa misy fiatraikany eo amin'ny fiainana sosialin'ny vahoaka ny trangana tsy fandriam-pahalemana indrindra fa eo amin'ireo vehivavy sy ireo ankizy. Ireo vehivavy no tena misehatra ny tebiteby sy ny aia vokatry ny fanafihan-dalo any an-tanàna. Io no antony mahatonga azy ireo mitsoaka fonenana mihitsy mandritra ny volana maro. Eo ihany koa ireo vehivavy kely taona izay tsy maintsy manambady kely taona mba hisiny ny lehilahy hiaro azy ireo. Ny vehivavy koa tratra ny VBG koa mandritra ny manodidina ny fanafihan-dalo io a, satria ny andraikitra ny vehivavy zany rehefa mandeha ny fanafihana dia anjara ny vehivavy manangona ny zanany mitombona indray mandeha mandositra any anaty ala. Dia misy fotoana tena hoe amam-bolana zany ny vehivavy sy ny ankizikely matory any anaty akatakata ny tratra ny tsilo any. Misy ny matin'ny palio, misy ny hoe teraka mihitsy ilay vehivavy satria mbola tsy afaka miverina an-tanàna.
zay zany ny akamaroany endrika isehoany le herisetra mahazo ny vehivavy sy ny lahy mandritra fandamin'ny raha ny antota misy dimy amby fitopolo faingovalo isanjaton'ireo vehivavy tany an-tsimo no niaina ny fanafihan-dahalo, telo isanjato ihany no hiara ny herisetra, saingy mbola misy hatrany ireo trangana afaka nankery no manoloana izany. Nisy nisosokevitra nomenao ny tandro ny filaminana mba hamahana ity olona ity ary namafy izy ireo fa ho ampiarana izany araka ny fitaovana eo ampelatanana. Hitantsika teo telo isanjato ihany no tena hoe azo ny violence fizika fa ohatrany hoe ny fiantraikany ara-psikôlôjika zany no tena be dehibe ho an'ireo vehivavy ireo. Rehefa eny an-kianja zany a ny mpitandro filaminana dia marina tokoa fa tonga dia lasa manao ny fanarandia, manao ny asa rehetra mahakasika ny fanenjehana an'ireny mpanao ratsy ireny a, dia somary adiny kely ihany zany a ny fandraisana tanana an'ireo zay atao hoe victime psikôlôjikement. Mazava azy moa fa misy efa recommandation zany nomeny zareo tao mahakasika an'izay a, dia iazahana zany ny fahana mijery manokana zany a an'izay ka zay a rehefa mitranga ny asan-dahalo a amin'ny aorinan'izao a na arakarak'izay a mety moyen omena ihany koa ny force de sécurité. Nao fanadadiana manokana momba ny herisetra izay miatra amin'ny vehivavy ny UNFPA ary namoaka ny tatitra izany tamin'ny tsiarinandro ity tany amin'ny faritra Iorombe Atsimo Andrefana ary Anosy nanaovana ny fanadadiana. Tsy misamihaina isan-taona ny vokatra noho ny fahalaniany ny tsirony tany sy miraviravy tanana nefa ireo tantsaha indrindra ireo vehivavy izay marim-pisehatra amin'izay sehatry ny fambolena izay manoloana izany. Ilana noho izany ny mampandray andraikitra ireo vehivavy amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro hoy ireo mpikaroka fanadiadiana arantsika amin'ny Omega Ranefitsaona. Raha mahampy ny filan'ny isam-pianakaviana sisa amin'izao fotoana izao ny fambolena ho an'ny fianakaviana ataon'izy ireo raha tokana atao sady ivelomana no ampidiram-bola izany teo aloha. Tsy mitsahamihena mantsy ny vokatra amin'izao fotoana izao araka ny tatitra ireo mpikaroka eny amin'ny anjery manontolo. Efa azo sampiantanana avokoa amin'izao ny vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro amin'ny lafiny rehetra indrindra amin'ny sehatry ny fambolena. Ny changement climatique dia efa hitantsika rehetra ny fiatraikany eto amin'ny firenena. Dia misy fiatraikany ratsy manokana ny change ny fiovan'ny toetrandro amin'ny famokarana. Ny vehivavy a nefa ny no tena manana toerana manokana eny anivon'ny ny tontolo ambanivohitra amin'ny famokarana ho an'ny fianakaviana na ho an'ny mpiaramonina. Dia ny vehivavy a dia miatrika olana betsaka, indrindraindrindra ny olana avy amin'ny tsy fitovian'ny zoa sy ny fahafahana entina mamokatra. Sosikevitra ireo mpikaroka ny ampandraisana andraikitra mivantana ireo vehivavy izay anisan'ny maro anisa misehatra amin'ny fambolena amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Iadina hevitra sy hijerena ireo pekady ahafahana mampiditra ireo vehivavy amin'ireo hetsika samihafa amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro, isy ny ady hevitra iarahany ireo mpisehatra samihafa amin'ny makasika ny famokarana izay tanterahana ny 3 sy 4 desambra ho avy izao eny amin'ny sampam-pampianarana famokarana eny Ankatso. Iverenantsika kely sy ny tontolon'ny fampielezan-kevitra izay dia andatsaka ny vato fahatelo ambin'ny folo iaray asa isika ary hifanampy hoy ireo ampanjaka amin'ny tranobe roa ambin'ny folo ho ranandray ny kandida Andrajoelina mivady tao mananjary izy ireo. Averina ho faritra ihany koa imananjary hoy ny ivelorany kandida Andrajoelina ary efa niatrika ny vahoaka ny mananjary izy. Ho resena lavitra kosa ny kandida mpifaninana amin'ny isam-bato kosa izy sy raha tao manaka raha antsika vetrany ny akony izay fampielezan-kevitra izay. Isika rehetra miaraka amin'ny Andrajoelina kandida numéro 13. Arak'izany dia nyraisy ny ampanjaka avy amin'ny tranobe roa ambin'ny folo ny kandida Andrajoelina mpanorona ny IOM kandida ao filoham-pirenena i Madagasikara sy ny vadiny mialy i Rajoelina. Alohan'ny resako amin'izahoaka resaka aminareo ray aman-dreny tsara, resaka aminareo a ampanjaka fa raha ohatra ka miravana misy aminareo legion dia ho lazaiko mahapady maso mahatrehany vahoaka ka ho averina eto ato manajary ny legion zay koa mahampatoky anareo fa andasaka an'izay vato fa telo amby folo la ho anao mba hitondra ny tanindrazana Madagasikara. Ti zanaka tokisan'ny vahoaka eto Mananjary teraka teto lehibe teto.
Araveus de nyona tamin'ny vahoaka ny mananjary nanambaran'ny paibe maso ny fikasany ampandrosoan'ny mananjary. Vaoka ny manakara ihany koa ny kandida Andry Rajoelina ary ny porofony izany Andro Andy. Misy anefa ny tsao amin'izao hoe zana ely momba ny kandida Andry Rajoelina manakara tsao tsy mitombona satria anasoany Madagasikara sy manakara ny tanjony hoy hatrany ny kandida Andry Rajoelina. Zao tsika mila mitandrina ihany, mitandrintsika satria betsaka ny olona manenjika anahy, ny olona manaratsy anahy, ny olona milaza zavatra ratsy. Zaho tsy tonga zavatra ratsy fa hitondra ny fanantenana ho an'ny vahoaka malagasy. Zay manenjika ny anarina izany fa Andry Rajoelina tsy maintsy miroso miaraka ny vahoaka ny manakara tokoy. Sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina, candidat numéro 13. Nanamafy ny kandida Andry Rajoelina fa tsy maintsy ho vita ny sisin-dramasiny toamasina fototra fitsasagoavana marobe tahaka ny terrain sintetika no atolony ny vahoaka tapitra ny jadona hoe izy rehefa misafidiny androso fi Madagasikara. Vahoaka marobe moa no ny andry ny kandida Andry Rajoelina tamin'ny lapanitanàna androany tao toamasina. Sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina, candidat numéro 13. Tsy nanakana ny fitiavany toamasina ny Andry Rajoelina ny hafananina ny andro ariva fanjanona teto an-tapitanàna ny toamasina ny vahoaka marobe ny andry azy. Toerana nilazany ihany koa fa tsy afaka ny latsaka ho vidiana izy ny 28 janoary 2023 ankehitriny kosa kandida izy. Raha zao ny ao am-ponao, raha zao ny ao an-tsainao ary kofontsika manerana ny Madagasikara fa Andry Rajoelina no dinao tantana ny firenena ka ho resentsika lavitra ny fifaninana amintsika ary andesy lavitra be Andry Rajoelina. Raha zao ny ao am-ponao, raha zao mafy, raha zao ny ao an-tsainao, raha zao amin'izao tontolo izao, raha zao manerana ny Madagasikara, minao firy ny finao e, minao firy. Ny zavatra tsy vitatra amin'izay ho ataony Andry Rajoelina tanteraka tahaka ny fanaovana endrika ny sisin-dranomasiny toamasina tahaka ny any ivelany. Ny zavatra rehetrarehetra tsy vita tao anatin'izay 8:50 taona ny verena ny fahaleovanteny izay ho ataontsika ao anatin'ny fotoana fohy. Rehefa nilaza ndray aho hoe ny bô etia toamasina mandra-patonga ary amin'ny résidence présidentielle la hoa mandra-patonga ary amin'ny pô ary ho ataontsika ohatrany miany ekena satsyake de ozy izy zareo hoe miami mandaiky mampiesony ahoana ny afitanany bôro io ohatrany miami de ozy izy zareo hoe zavatra tsy vitanao ko dadabe, zavatra tsy vitanao ko zokobe aleo ataony zatikely volany malagasy madiodiono anaovana ny fotodrafitrasa tahaka ny volahazo avy amin'ny fitrandrana renakibon'ny tany mety azona 8100 ny tombony fitrandrana raha voajany mangarahara amin'ny fitantanana. Isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina, candidat numéro 13.
De fara sy an'ny kony fampalalambavao amin'izao an'izao kasitrana fenisika anaraka izany sy atramin'ny farany mba mifotoana antsika ho amin'ny manaraka indray velomatopoko.